La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. La vache qui rit manulcha wanao, ni Vavao. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Ticor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manulcha nao ni fampalalam vaovao. Olona fitondray no lavon'ny Covid-19 eto Madagasikara tato anatin'ny 420 ora miampy 4,7 ireo tranga vaovao. Mbola maro anisany eto amin'ny faritra Analamanga hatreto. Taorinan'ny korotana sisa vorovory nisy teto Antananarivo natsahatra ao anatin'ny 5 andro ny fizarana sosialim-bahoaka ahafahana mametraka ny fandaminana vaovao. Avaozana ary ampidirina ao anatin'ny base de données hinanarany ireo izay tokony ahazo izany. Raika amby folo hatreton'ny matin'ny Covid-19 milevina ao amin'ny fahasambahiny Anjanahary. Anaty fosse provisoire ny 5 ka vao familiala kosa ny 2. Hitatra manakaiky ny fokotany Soavinandriana ny fandevenana raha ny fanadidina natao. Manahy ny mety ho fiparitany Vaninaretina kosa ny roponina. Tambazotrana polisy zandary no tratehaky ny compagnie urbaine d'intervention avy amin'ny ovan'ny polisy pirenena omaly no ny fandrobana vola mitetina 4 tapitrisa ariary teo Anosipatrana. Mitony fanadidina amin'ny tira raha ity ankehitriny. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena miamitombo ny isan'ny olona namony ainy noho ny fipoahana tany Liban ny talata lasa teo. Hatreto 730 no maty maherin'ny 5,000 no naratra ary mbola mitoy ny fikarohana. Ny antidiny Revetraner. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia olona 7 indray no lavan'ny Covid-19 teto Madagasikara tato anatin'ny 420 ora. Miampy 4,7 kosa ireo tranga vaovao. Mbola maro anisa hatreto ny eto amin'ny faritra Analamanga misy lara narjo. Niampy 4,7 indray ireo tranga vaovao vao marina fa mitondra ny Covid-19 eto Madagasikara tao anatin'ny 420 ora. 27 amin'ireo no eto amin'ny faritra Analamanga. Ampy 4 koa ny forme grave ary 7 no lavin'ny valanaretina Covid-19 tamin'ny natin'izay 420 ora farany izay. Ireo tarehimarika zany dia ahafahantsika manatsoaka hoe 420 ireo olona izay mbola mitondra ity tsy mikaretina coronavirus ity ankehitriny ary 720 kosa ireo sitrana somatsara. Ny fitambaran'ireo efa lavin'ny valanaretina kosa dia 430. Amin'ireo olona 7 lavo tao anatin'ny 420 ora ireo, 4 no eto amin'ny faritra Analamanga, 1 any amin'ny faritra Diana, ary 2 any Atsimo Andrefana. Ety ankila miisa 20 amin'izao ireo marary sokajina ho forme grave. Mitoetra ny kosa ny fahafahana manao fitiliana raha ny fanazavana. Raha ho an'ny Analamanga manokana ohatra zany no resahantsika dia fantatritsika fa misy ny CMC eny amin'ny village voara izay manao ny fitiliana fa ny tenena teto koa hoe manao ny fitiliana PCR koa ny ao amin'ny Ravangedrena Valina sy ny any amin'ny Befelatanana ary ny Jeune Expert dia manao izany koa ny hôpital Befelatanana sy ny any amin'ny hôpital universitaire mère enfant Tsaralalàna. Hatreto miisa 3,794 ireo fitiliana PCR vita raha toka 3,703 ireo fitiliana tamin'ny alalan'ny Jeune Expert. Tao amin'ny gymnase Ambatomena no nanombohana ny fizarana Avatsitsino sy tosika fameno andeha amin'ny faharoa ho an'ny commune Ambonivohitra Fianaratsoa tonga tany an-toerana ny filoham-pirenena Andrajoelina mivadika tao Andriatsila. Sehatrasa 4 izay tena misedra fahasahiranana mandritra an'izao fihiboana ara-pahasalamana izao no nisitraka Avatsitsinjo teto Fianaratsoa. Ireo mpisehatra amin'ny fizahantany, ireo mpamily amin'ireo zotra nasionaly sy ireo mpamily mpanampy, ny mpampianatra amin'ireo sekoly tsy miankina
ary ireo mpiasa amina efitrano filanonana toy ny bara sy karaoke. Nisitraka ireo vatsin-tsinjo ihany koa ireo Joseph-Pokotany isoroana izay mety ho fanodikodinana ny fanampiana ho an'ny vahoaka. Araka ny teniko tany ny toerana rehetra nalehako dia ny hoe fanombohana ny androany fa ny isaky ny tokantrano ny olona izay tokony sitraka dia eo ny minisitra tompon'andraikitra izay mijanona tia eto Fianaratsoa hiara-iasa amin'ny Joseph-Pokotany, hiara-iasa amin'ny ben'ny tanàna izay hitety hijery anadio ny lista ary ireo rehetra izay tokony sitraka an'izany fanampiana izany dia omena sy sitraka an'izany avokoa satria fotoana ny fifampitsinjovana izao fotoana ny fanomezan-tanana izao ary fotoana ny firaisan-kina ihany koa. Ankoatra ny tambavy CVO, vary sy menaka, nampiavaka ny teto Fianaratsoa ny fanomezana ireo legioma izay nojifain'ny fanjakana mivantana tamin'ireo tantsaha izay misedra fahasahiranana ihany koa mandritra izao valana aretina izao. Tokantrano misa 900 no nahazo ny vatsin-tsinjo nandritra izao andro voalohany izao. Nisy ihany koa ny fizarana ny tosika fameno andian'ny faharoa mitetina ray hetsy ariary isa-tokantrano tao amin'ny kianjana Ambatomena Fianaratsoa ka tokantrano miisa 4 alina no isitraka izany eo an-tampon-tanànan'ny faritra Mahatsiatra Ambony ary miisa 2 alina ho an'ny distrika ny Lalangina. Manoloana ny ady atao amin'ny Covid-19 no vatsiana fanafody ireo CSB miisa 4 Androva, Manao Tsara, Ankofafa sy Mahazengy. Nisy ihany koa ny fanomezana concentrateur d'oxygène miisa 10 ho an'ny faritra Mahatsiatra Ambony. Ny CSB anakefatra eto Fianaratsoa dia ho vatsiana fanafody ka tsy andry intsony tsika ny test fa vao marary dia tonga dia omena fanafody avokoa ny olona ary averiko sy amafisiko hatrany fa ny fanafody hitsabona an'ny valanaretina coronavirus dia maimaimpona avokoa ary apetraka amin'ireo CSB2 rehetra ireo. Ankoatran'izay ny olona izay ndoza ny fahafatesana dia matetika tsy ampy na tsy misy ny oxygène. Noho izany dia nitondro izay concentrateur d'oxygène anaky 10 izay apetraka eto Mahatsiatra Ambony eto Fianaratsoa hoentina hitsabona an'izany valanaretina izany. Nanambara ny filoha fa mitetina 4 miliara ariary ny teti-bola natanterahana izao hetsika fanampiana ho an'ny vahoaka ny Mahatsiatra Ambony mandritra ny fotoan'ny fihibohana izao. Apetraka ny lamina vaovao izay iarahan'ireo minisitra, ny gobernora sy ireo olom-boafidy ao an-toerana. Tanjona ny anavaozana ny lisitra isa-Pokotany ka ireo izay tena tokony sitraka ny fanampiana no azo izany. No amarin'ny filoha trano fa ireo izay misitraka tosika fameno dia tsy tokony ahazo vatsin-tsinjo ary ireo nahazo vatsin-tsinjo tsy misitraka intsony ny tosika fameno. Taorian'ny korotana sisa vorivorinisy teto Antananarivo natsahatra ao anatin'ny 10 andro ny fizarana ny sosialim-bahoaka ahafahana mametraka fandaminana vaovao avaozana ary ampidirina anaty base de données nanaran'ireo izay tokony azo izany. Gaetan Andriatsilava. Noho ny savorivory sy ny korotana ary ny fitangoronana niseho teto Antananarivo natsahatra ny fizarana ny sosialim-bahoaka ary apetraka avy hatrany ny lamina vaovao. Tsy misy afa-tsy ny fandrafetana ny lisitra sy ny atotan-kevitra rehetrarehetra ao anatin'izao fitsinjarana zao no fitaovana mahomby indrindra na ilatsika hoe base de données zany. Anangana an'izay base de données zay isika ary isy ny logiciel manokana izay tantanana ny fizarana anazy ity ka manomboka any amin'ny fametrahana ny hoe iza no tokony hisitraka azy fandrafetana an'ilay lisitra zany dia arak'izay fanambara teo dia misy ekipa iarahan'ny ministera izay andraikitra ny Fokotany na ny secteur miaraka ny eo amin'ny faritra, miaraka ny eo anivon'ny commune ary anantona hitety isa-tokantrano tsy androso-trano akory izahay fa eo an-tokotany ihany no ifantany sy ifampiresaka amin'ny izay loham-pianakavianao dia ameno an'ilay registre vaovao. Hidina ifotony ary hanenika ireo sektora manodidina ny 700 eto Antananarivo araka izany ireo tompon'andraikitra sy ny mpiara-miasa mandrafitra ireo departemanta ministerialy ary ireo mpiara-miasa aminy anavao ny lisitra. Tsy hisy intsony ny filaharana eny amin'ny Fokotany fa izy ireo no hitety tokantrano. Manomboka izao zany isika rehetra tsy misy makany amin'ny Fokotany na tsy misy maka izay intsony fa ny tompon'andraikitra nandeha anantona anareo mihitsy. Anantona anareo satria andeha hijery tsara mihitsy ho avaozina satria marina fa misy eny daholo hoe izahay tsy ao anatin'ilay famaninana izay tokony sitraka nefa zay ao anaty manakarin'ny Pokotany nefa atao tsy nahazo akory zay zao nefa zao zany rehetra zany leo za hoe
rindran-damina vaovao apetrakantsika dia manomboka izao mba tsisy intsony a makany amin'ny fokotanitsika fa any atokantranotsika antsika fa midina any a tsy maintsy midina any ny tompona andraikitra rehetrarehetra andeha mihitsy a hijery ary anisa mihitsy a isy fanisana vaovao mihitsy ary amin'izay fotoana zay. Izahina hisitraka ny sosialim-bahoaka ao anatin'izao fandaminana vaovao izao avokoa izay mbola tsy nahazo fanampiana toy ny vatsin-tsinjo sy ny tosika fameno. Dia eo kosa dia tokony hazava rehetra hoe ireo kosa izay efa nisitraka andrenila hoe tosika fameno satria maro lafya ny fanohanana, misy ny avy amin'ny fanohanana izay entin'ireo mpamatsy vola mivantana toy ny hoe tosika fameno dia efa misy fepetra reny a dia efa nahazo zany fa zay mbola tsy nahazo kosa kanefany a tokony hisitraka an'izany noho nylay voalazako teo hoe nisy fiatraikany tamin'ny fiariana izay nataona dia reny nokendrentsika tadiavintsika ahazo ny ho an'Antananarivo manokana ny faraky amin'ny 10 ny volana aogositra no iverina indray ny fizarana ny sosialim-bahoaka no io lamina vaovao napetraka io. Any amin'ny maozoany dia efa miverina indray ny fizarana fa aleo aloha mba tena jerena tokoa ao anatin'ny telo andro hoe iza ny tena tsy mahazo zay manko ny tena volan'izy dia ny tenenay amin'ny atao hoe mponina eto afatrananamanga zany aotsika araka fandaminana aza lehibe ny olona isika fa amin'izao amehana izao dia andraiky ny fitany filaminana ho an'ireo zay mikasa manakorotana. Tsy maintsy ny fepetra ho raisina amin'ireo izay fokotany tsy nanaraka ny fandaminana ka nampitaraina ny mponina hoy ny ben'ny tanàna na eo aza izany isan'ny nanampibetsaka nandritra izay fiboana izay ireo sefo fokotany. Tenena hoe mpangalatra daholo ny sefo fokotany tsy marina zany. Maro sefo fokotany miasa andro manalina manampy ary miain'ny mponina. Marina fa misy olona tsy nanaraka amin'ny fepetra. Misy sefo fokotany nanaran'ohatra fa tsy maintsy isy fepetra ho raisina momba an'ireo sefo fokotany tsy manaraka ny lalàna na tsy manaraka ny fepetra. Distrika misy 13 manerana ny nosy miampy an'Antananarivo renivohitra, Antananarivo Atsimon-drano, Avaradrano ary Ambohidratrimo no hisitraka ny fanampiana. Hisitraka ny fanampiana atolotra ny fanjakana izay mitety bidy eo amin'ny 270 miliara ariary avokoa ny mponina izay tokony hisitraka izany amin'ireo voalaza ireo. Manoloana ny fampiantonany etsika sosialim-bahoaka noho ny fandaminana miantso ny rehetra ho tondry ary tsy anaiky atao fitaovana politika entana anakorotanana ny administrateur civil iray io na saina. Satria raha 100,000 ménage no voa no marefo hita tamin'ny recensement sy ny enquête natao tamin'ny nanomboan'ny confinement total tamin'ny mois de mars za mino fa mety 1 million na 1 million mahery ménage. Satria raha kanteneniko teo tratrany cessation des activités ny olona misy ny orinasa manao chômage technique dia aza manome tsiny sika raha tsahatra 10 andro noho ny le fandaminana izay nahazo kosa moa dia efa nahazo dia miantso ny vahoaka tsy tokony isika ampiana indray no lasa hanakorotana ny organisation zay atao zao arizy fa tapaka sahady noho ninona noho ny savorovoro noho ninona noho ny problème any amitsefasefany any amin'ny fokotany eny. Ohatsika na manam-panohitra firenena démocratique Madagasikara afaka mitenitsika afaka manakina fa mba tokony critique constructive kosa fa iza tamitsika moa mba nahafoy vary amin'ny gony homenareo vahoaka malagasy zay tenenitsika titsika reo tsisy ene ary fantatra koa fanjaran'ny fitondram-panjakana ny fanaony zany ka raha tsisy le hometsika azy dia mba omeo saina tony meo fahendrena satria zay ny asan'ny mpitarika politika mampianatra ny olona anatiny atokony. Ary zaho dia tsy d'accord amin'le olona miteny hoe mbola propagande ihany ve izaka zany no tokony hanolotra ireo fanomezanareo ny ancien président ve fa koa kosa tsika mba samy hadio fo izy ny mpitondra io izy ny président lanim-bahoaka eo rariny sy hitsiny raha izy ny manolotra ny fanomezana any amin'ny vahoaka malagasy satria izy ny mpitondra. Raha misy sosikevitra koa avy amin'ny mpanohitra dia meo ny sosikevitra nareo fa sy sosikevitra hampikorotana olona eto amin'ity Madagasikara ity fa isika miteny hoe tia vahoaka dia hizarana zavatra indray ny vahoaka dia manina ny korotanina mangataka ny firaisan-kina fa resy Covid-19 raha mifankatia isika malagasy. Nanome toromarika namafisana ny lamina amin'ny fizarana ireo vatsy tsinjo faharoa ny filohan'ny Repoblika araka ny tatry ny filan-kevitra minisitra farany teo miantanandriana evo.
Ireo distrika izay tena nianjady ny fahasahiranana enjana noho ny fianakiny valanaretina COVID-19 no voakasiky ny fanampiana vatsin-tsinjo. Nisy ny toromarika manokana nomeny filohan'ny Repoblika ny amin'ny anamafisana ny lamina atao amin'ny fizaran'ireo vatsin-tsinjo andehan'ny faharoa hoentina miatrika ity valanaretina ity ho an'ireo distrika miisa 13 manerana ny nosy miampy an'Antananarivo renivohitra sy Atsimondrano, Avaradrano ary Ambohitra Atrimo. Tafiditra ao anatin'ny lamina ihany koa ny fidinana ifotony ataon'ireo minisitra sy ireo mpiara-miasa amin'izy ireo isan'ny tokony avy anampy sy andrindra miaraka amin'ireo tompon'andraikitra ny fotony mba hisiany fizarana marina ary tena hiantraikany amin'ireo mila azy ny fanampiana atolotry ny fanjakana izay mitety-bidy eo amin'ny 2.7 miliara ariary eo. Ireo lohampianakaviana no voalaza tokony mandeha maka ny fanampiana mba hanamarina fa isan'ny tokantrano marina ny fizarana ary tsy maintsy miaraka amin'ny karnem-pokotany fanaovana didy hatrizay izy ireo mba hanarana tsara ny fisitran'izy ireo ny fanampiana araka ity tatitra ity hatrany. Napetraky ny filoha ihany koa ny toromarika hanatsarana ny fomba fitantanana eny anivon'ny fokotany ka tokony ametrahana miaraka amin'ny paikady fizarana fanampiana vatsinjo ny rejistra vaovao sy ny boky vaovao ampiasaina eny anivon'ny fokotany. Ankoatr'izay araka ity tatitry ny filakevitry ny minisitra ity hatrany nomena fanalefahan-kevitra manokana ny fanafarana sy fampidirana entana ho enti-miady amin'ny COVID-19 mikasika ireo entana tonga avy any ivelany toy ny concentrateur d'oxygène sy ny respirateur, ireo kit de prélèvement, ireo kit de laboratoire sy ny maro hafa. Ho fiatrehana ny COVID-19 sy ireo valanaretina samihafa eto Madagasikara nanolotra fitaovana ara-pahasalamana mitetina hatrany amin'ny 12 miliara ariary ho an'ny Madagasikara ny fanjakana japonais amin'ny alalan'ny masivoany eto amintsika Gaëtan Andriatsila. Notanterahana androany ny fanaovan-tsony fanomezana fitaovana ara-pahasalamana teo amin'ny masivo japonais monina sy miasa eto Madagasikara sy ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy izay natrehany ministry ny fahasalamam-bahoaka. Fifanarahana fanomezana mitetina 400 tapitrisa yen na 3.9 tapitrisa dolara manodidina ny 12 miliara ariary ividianana fitaovana ara-pahasalamana izay tafiditra ao anatin'ny drafitra fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy hiadina amin'ny valanaretina COVID-19. Na eo aza ny ady amin'ny COVID-19 izay atrehantsika ankehitriny, mbola maro ny valanaretina tsy maintsy hiadina toy ny tazomoka, ny peste, ny dengue sy ny maro hafa izay mbola tsy foana eto Madagasikara hatramin'izay ka hatramin'izao. Raha tsy misy ny fanampiana sy ny fanomezan-tanana, isy fiantraikany lehibe ao amin'ny fampivoarana ny sosialy sy ny toe-karena eto Madagasikara, ireo aretina ireo. Antony nanolorany ny firenena japonais io fanampiana ara-bola io, tsy ho an'ny COVID-19 ihany, fa hiatrehana ihany koa ireo karazana aretina voalaza teo aloha ireo, any amin'ny faritra maro, anamafisana ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny. Araka izany, nahafana nahazo machine radiographique portable misa 12, moniteur de surveillance médicale 12, électrocardiogramme 12 sy ambulance 4 aparitaka amin'ny faritra maro eto Madagasikara io fanampiana natolotry ny fanjakana japonais io. Nanomboka ny taona 2006 tafiakatra hatrany amin'ny 2 miliara sy 400 tapitrisa yen na 70 miliara ariary ny fanampiana natolotry ny japonais ho an'ny Madagasikara eo amin'ny sehatry ny fahasalamana. Ny sehatry ny fahasalamana izay isan'ny lara-pahamehana ho an'ireo japonais. 12 hatretony matin'ny COVID-19 milevina eny amin'ny fasambahiny Anjanahary. Raha anaty fosse provisoire ny 6 kavao familial kosa ny 2. Hitatra manakaiky ny fokotany soavina andrina ny fandevenana raha ny fanadinana natao ka manay mety ho fiparitany valanaretina ireo ponina Yves Richard. 720 ny fanomezan-dalana andeviny ny anivon'ny fasambahiny Anjanahary navoaka ny teo anivon'ny BMA hatreto. Araka ny efa notaterina teto amin'ny fampahalalam-baovao, mizara loha maro ny ety an-toerana ka eto no andevenana ny matin'ny COVID-19. 12 no mileviny eto ka ny 2 anaty kavao familial raha toka anaty fosse provisoire ny 9 ambiny. Toy izao ny fitaran'ny fasana andevenana ny matin'ny COVID-19 arakaraka ny fivoarany antotanisa. Ilany droite iny COVID-19 dia ny ilany tia le olona tsy afaka mivoaka faritra ny Analamanga. Izay le fandaminana azy io le toerana. Raha ohatra mbola mitohy ny fibona dia midina amin'iny ambany iny
tonga trary amin'ny misy terrain ohatrany madiodio reo mbola anatin'ny faritry ny cimetière amin'ny Anjanahary. Misy mpiambina zany andro aman'alina ty dia izay mpiambina zay no manakana ny olona tsy vezivezy aty anatin'ny fasana. Hitatra manakaiky ny fokontany Soavinandriana anatin'ny boriboritany fahatelo arak'izany ny fandevenana ny matin'ny Covid-19 arakaraka ny fivoarany tarehimarika arak'izay fanazaban'izay. Tafiditra anatin'ny faritry ny fasana Anjanahary ny toerana anitarana azy, saingy tsy misy ny fefy manasaraka ny fasana amin'ny manodidina. Manaino mety ho fiparitahany valanaretina manoloana ireo mponina ary miantso fandraisana fepetra aingana avy amin'ny commune. Fandeha ty fasana eto moa zany dia amin'ny 5e izy ty fa tsy amin'ny 3e. Nefa moa eto akaiky ny fanela bodilindona aminay eto no misy an'ity fasana dia eto no fandevenana le matin'ny coronavirus zao hitanareo amin'ny sary zao. Dia zay zany no mampatahotra anay eto amin'ny fokontany satria efa manao fangatana izahay amefenana azy satria ny olona eto aminay matavatra amin'ilay aretina. Tsisy lalana mihitsy teto hatramin'izay fa le izy le tsy mifefy dia mandeha daholo ny olona zay afaka mandeha amin'ilay izy. Fa rehefa voafefy zany izy dia misy lalana foana any ambadika ny tena lalana dia aty amin'ity fokontany ety lalana voakeny amin'ny Gamo. Efa nisy fionana teo amin'ny commune Antananarivo sy ny fokontany Soavinandriana ray volana mahery lazy zay mahakasika ny fametrahana fefy eny an-toerana saingy tsy mbola nahitam-boka ny hatreto. Ny fokontany ankilany milaza ho tsy manana ny fahafahana ka ny fampiasana andro masom-pokon'olona amin'ny fanamafisana ny fanaraha-mason'ny mponina nalavitra ny fasana, indrindra ny natokana andevenana ny matin'ny Covid-19 no fepetra no raisina hatreto. Mijanona eny Anjanahary isika dia 1 rahalahy no miantoka ny fiambenana sy ny fibatana ny razana eny anivon'ny fasambahiny Anjanahary. Mafy niasa ho azy ireo hatramin'ny siny Covid-19 ary ny tompomanjo no manao ny lamina amin'ny fandevenana Ivy Richard. Mpiandry fasana miisa 7 sy mpibata razana 4 no miantoka ny fandrindrana ny fandevenana eny anivon'ny fasambahiny Anjanahary. Raha miasa andro aman'alina izy ireo hatramin'ny siny Covid-19, tsy ampy ny fitaovana mpelantanana raha ny fitarainana azo. Mijanona amin'ny fanondrona ny toerana andevenana ny razana ihany arak'izany ny andraikiny isorohana ny mety ho fiparitahany Covid-19. Fanokafana fosse provisoire ny tompony ihany ny tany fotsiny zany no toronay. Hoe entinareo no manao an'le gavot provisoire andevenanareo ny havanareo. Zay ihany ny didina ika. Tonga ny tanàna tsy maintsy esorina daholo ny akanjo aty. Zao reo tonga ny tanàna dia esorina daholo atsipy daholo ny akanjo. Dia mandro. Zay va afaka mitsofoka ao an-trano. Dia aty ampiasana moa zany tsy mifampitakosokosona dia mifampijerojery. Reo mampimebe alina izy nefa tsy maintsy etrehany. Noho izay fahatsapana ny tsy fanompiana raha-pitaovan'izay indrindra no nanoloran'ny mpanolontsaina vitsivitsy eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra kojakoja anamafisana ny fiarovana ny Covid-19 ho azy ireo androany. Efa misy ny ezaka be dia be nataon'ny ben'ny tanàna sy ny tanàna Antananarivo fa zay voalazako teo zay hoe ny fifanomezan-tanana amintsika no andesentsika ny valana ny tsikera sy ny fifanomezan-tsiny dia tsika tsy miteny tsy ilaina akory ireny fa ny fandraisana andraikitra mivantana tahaka an'izao no antoka anankiray ampiakatra zany ny ireo olona ataoko hoe salama sy sitrana amin'ity coronavirus ity mba tena hoe fanampy marina antsika malagasy. Arak'izay fandaminana eny anivon'ny fasambahiny Anjanahary zay, ny tompo manjono mikarakara ny toerana andevenana ny razana ankoatra ny fangadiana hatramin'ny fanotofana ny fasana. Isan'ny takiana amin'ny mpandevana ny fandalorana ho simemitra ny fasana sy ny fametrahana ny anaran'ny razana, tsy hanahirana ny fijerena azy afaka roana 3 taona angalana ny razana eny an-toerana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia na ao anatin'ny fiboana azy amin'ny izao fotoana izao dia miezaka manohy ny asan'ny Alliance Française indrindra ny eto Antananarivo renivohitra. Amin'ny alalan'ny fampitandavitra no andraisana sy anomezana fahafampo ireo mpanjifa amin'izao fotoana izao. Henri Flora. Mbola ao anatin'ny ameana ara-pahasalamana isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, na eo aza izany
Mezaka iny manome ny sosiny tsara hatrany ho an'ireo mpanjifa azy ny Alliance Française de Madagascar, indrindra fa ho an'ny eto Antananarivo renivohitra. Miaina olana toy ny asa rehetra ihany koa izy ireo manoloana ity valanaretina ity raha ny fanazavana. Na eo aza izany, misy ny fepetra maro no raisina hitsinjovana ny mpiasa sy ny mpanjifa ao aminy. Misokatra ary miezaka mampita ny fampianarana sy ny asa rehetra amin'ny alalan'ny fampitan-davitra hatrany izy ireo amin'izao fotoana izao. Nanangina ary ny Alliance atao anatin'izay efa-bolana izay dia nanohy ny andraikitra efa napetraka taminy ho an'ny mpanjifa azy. Izay ray. Faharoa, ny mpiasa koa dia nanao fitsinjovana manokana ary betsaka ny mpiasa ny Alliance Française nateo ary ny fahasairanana. Ny fahatelo farany dia efa manomboka mandray tsikelikely ny aktivité zany izay dia miantso an'ireo mpanjifa rehetrarehetra fa mivoa efa misy olona afaka mandray na tonga ety izy na amin'ny alalan'ny serasera isan-karazany amin'izay dinidinika rehetra ilaina momba ny fanohizana ny koro, ny fanatanterahana ny fanadinana na ireo hetsika rehetrarehetra fanaony ny Alliance Française. Misy permanence zany eo amin'ny accueil, misy permanence amin'ny département isan-karazany ary ny département en communication anay dia tsy mitsahatra ny manao ny serasera amin'ny alalan'ny fomba maro. Amin'ny alalan'ireo fitaovan-tserasera araka izany no anaovana ny fampianarana sy fandraisany eo anivon'ny Alliance Française. Na dia teo aza ny ameana ara-pahasalamana dia tao anaty fanajana fepetra rehetra ara-pahasalamana dia nanohy hatrany ny asa fampianarana sy fampiofanana ny izahay tato amin'ny Alliance Française. Natao izany tamin'ny alalan'ny tambazotra serasera. Mitoy ihany koa ny fampiofanana teo anivon'ny orinasa maro samihafa izay miara-miasa amin'ny Alliance Française. Ny fanadinana DELFA sy DALFA koa dia mitoy ankoatra ny DELFA Prima sy DELFA Junior tamin'ny volana Jolay. Fa na izany tsy izany dia mitoy fisoratana anarana amin'ireo examen DELFA sy DALFA ireo, toy izany koa ny cours de préparation. Misokatra ho an'ny rehetra araka izany ny Alliance Française ka iantsona izy ireo ny mpanjifa azy. Na eo aza ny fisokafany ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana kosa no anatanterana ny asa rehetra. Misy ihany koa ny fanomezana fahafaham-po ny mpanjifa amin'ny alalan'ny fampiofanana sy ny fampianarana sy ny maro hafa, amin'ny alalan'ny fitaovan-tserasera maro samihafa araky ny fanazavana tompon'andraikitra avy ao anivon'ny AFT Andavamambo. Tonga eto fotoana ny dokavarotra isika aorianan'izay hitantsika mahakasika ny SOS taxi. Eo ihany koa ny fatratrarana tambazotrana polisy sy zandary. Rehefa avy eo ary. Recharge andray koa zao ny vaovao tsy mila mividy karta dia veo ikikiky ny code recharge vaolana mampitsiky code recharge ahoana azavao tsy mila kikisana tsony ny crédinao ny code recharge andray zao ny nouveauté amin'ny fotoana rehetra dia afaka ampiasainy se crédit manomboka amin'ny arivoariary ka hatramin'ny 10 alina dia mety foana ralina mahazo SMS amin'izay anao avy eo ahitanao ireo code recharge ireo azo tehirizina ny code recharge azonao zaraina partageable tsy mora very tsy mampiasa taratasy manatona mpanjara teto atsika malagasy. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Une invention de Molfix, juste pour votre bébé.
Les couches culottes Molfix sont dotées de la technologie d'élasticité pour s'adapter au corps de votre enfant. Les nouvelles couches culottes Molfix, une invention des bébés pour les bébés. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traitée revêtue de pierres naturelles de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Verneto amin'ny fampalalam-baovao isika. Ho fanampiana ireo olona marefo sy sahirana amin'ny fanatonana mpitsabo amin'izao fotoana izao dia napetraka nanomboka omaly ny SOS taxi. Mahay mampahona ny fitaterana ireo marary manomboka amin'ny 7 ora alina hatramin'ny 12 ora alina. Nialarana efso. Manomboka amin'ny 7 ora alina hatramin'ny 12 ora alina mahay mampahona ny fitaterana ireo olona marary amin'ilay SOS taxi. Fanampiana izay napetraky ny fikambanana tsy miankina iray ho fanomezan-tanana ireo sahirana amin'izao fioboana izao amin'ny fanatonana mpitsabo. Eto amin'ny faritra Antananarivo renivohitra ihany no anaovana ny asa fitanterana. Le izy zany vao manomboka dia mbola taxi iray ihany aloha no mbola mifaina hatreto dia le course ataon'ny taxi io dia 4 ao anatin'ny ora io zany amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 12 ora alina. Dia le izy eto mbola manapetra 7 andro ihany izay aloha fa misy an'le cagnotte izay misy roy moa any amin'ny tambazotran'ny Facebook any ho an'izay malala tanana zany ka te hanampy tosika an'le SOS taxi mba hitohizany hoe ka hatramin'ny fahavitan'ny ame anara-pahasalamana eto amintsika zany. Mbola voafetra ihany ny isan'ny marary azon'io SOS taxi io tanterana ary efa misy ny fiarovana napetraka iarovana ny mpandeha sy ny mpamely. Efa nisy ny fifampiresahana tamin'ireo tompon'andraikitra manoloana io ora iasan'io SOS taxi io. Ny tsara zany hoe tena zay tena hoe urgent zay tena hoe ohatra ny hoe raha corona zao dia raha ohatra ny hoe tena efa sepotra le olona zany hoe tsy mahandro maraina intsony zany. Dia reny aloha ny atao priorité voalohany. Aorianan'ny fitaterana ireo marary zany dia vao avy manatitra n'ilay marary ny taxi dia tonga dia désinfectena direct le taxi. Zany hoe avy manatra zany izy dia efa madio dia miditra fotsiny ny manaraka raha misy course manaraka. Ka niresaka ny fanaovanay tamin'ireo BMH moa zany dia ny commune dia niteny zareo hoe ny taxi raha mitondra marary dia tsy ilaina fahazavon-dalana zany fa mahazo mandeha malalaka. Tsy ny mararin'ny coronavirus ihany no afaka antanteriny SOS taxi fa ireo marary rehetra izay tena mila manantona mpitsabo aingana. Efa nanomboka omaly no nanao izany fitanterana izany ny SOS taxi. Lamina ny fizarana vatsitsinjo tamin'ireo fokontany sasany teto Antananarivo renivohitra. Nisy ny fanentanana izay natao ary efa voazara ny vatsitsinjo tamin'ny fokontany Antanimena raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra. Nialarana efso. Raha toka korotana sy tabataba no hita tamin'ireo fokontany hafa, misy ireo fokontany ny lamina tsy nahitana izany ary isan'izany ny eo amin'ny fokontany Antanimena. Efa voazara ny vatsitsinjo raha ny fanazavan'ny fokontany ary ny lamina ny fizarana tao an-toerana. Efa misy ny lamina napetraka 3 andro mialoha ny fizarana raha ny fanazavany hatrany. Ngamba hoe ambarako amashe fokontany dia toy izao nanaovanay anazy hoe nalefa ny megafona nandritra ny 3 andro ny sesy nanao megafona zany zany ny antso ta megafona nanao hoe makanesa misoratra anarana ao amin'ny fokontany izay tena matsiaro sahirana ao anatin'izao fiboana izao. Zany efa eto dia tena marina hoe misy koa ilay soratra anarana ihany fa tao anatin'ilay fotoana le nizarale tika izahay dia tsy tonga izy noho ny zava-misy hoe mety tsy teo izy tany amin'ny dokotera noho ny tsy fahenony an'ilay megafona dia tsy tonga dia naverina manokana any amin'izareo tompon'andraikitra zany ny tike. Tokatrano miisa 513 no nisitraka ny vatsitsinjo tao amin'ny fokontany ary tike miisa 20 kosa no naverina noho ny tsy fahatongavan'ireo mpisitraka aka ny fanampiana.
tao amin'ny serge Antanimena no natao ny fizarana ny vatotsinjo ho an'ity fokontany iray ity. Tsy azo atao ary voararan'ny lalàna ny fampiasana zaza tsy ampy taona nakatoavin'ireo firenena 720 mpikambana eo anivon'ny Organisation Internationale du Travail izany nanomboka ny taona 1970. Abraham Randriamana. Misy eo amin'ny endriny maro lafo ny fampiasana zaza tsy ampy taona eny anivon'ny fiarahamonina. Izany amin'izany ny fanandevozana, ny fivarotan-tena ary ny fanondranana azy ireo. Manoloan'izany, nankatoavin'ireo firenena miisa 720 mpikambana eo anivon'ny OIT na ny Organisation Internationale du Travail ny fifanarahana mikasika ny fampiasana ny zaza latsaky ny 12 taona. Ahitana 940 ny fifanarahana iraisam-pirenena mikasika ny tsy fampiasana ny zaza tsy ampy taona. Tafiditra ao anatin'izany ny tokony hametrahan'ireo firenena ireo ny fandaharana asa hanafoanana ny fampiasana ny zaza tsy ampy taona. Etsy ankilany, anisany mivohitra ao anatin'ity fifanarahana ity ihany koa ny tokony handraisana ny fepetra rehetra amin'ny fampiarana sy ny fanajanana izany amin'ny alalan'ny fametrahana ny sazy. Voalohany hatramin'ny siny OIT ny faneken'ireo firenena mpikambana rehetra fifanarahana toy izao. Tsy aivina, ny taona 770 no nametrahana ity fifanarahana iraisam-pirenena ity. Antoy androany fanadiovana kanal sy fanamboarana ny lalana miakatra ny hôpitaly Befilatanana izay raisin'ny commune Antananarivo renivohitra Antanana. Tanjona ny amahana ny fitoanany fifamoivoizana vokatry ny lavadavaka Gaëtan Andriatsila. Faritra maro no ahitana lalana ratsy ka mampitohana ny fifamoivoizana eto Antananarivo renivohitra. Ohatra amin'izany ny eny 67 hektara, Isotry, Ambodivona, Manjakaray, Ankady lalana sy ny maro hafa. Misy fiantraikany amin'ny asa fitadiavana sy ny fifamoivoizana izany hoy ireo mpampiasa lalana. Tena misy fandraisana satria ny entretien mitombo ny durée de trajet ko mitombo koa dia tsy afitana course firy zany ilay ratsy ny lalana. Manoloan'izany natomboka ny fanaovana curage sy ny fanamboarana ireo lalana simba eto Antananarivo renivohitra. Natomboka omaly ohatra ny fanamboarana ny lalana miakatra eny amin'ny hôpitaly Befilatanana ka ny fanadiovana ny kanal no nanomboana azy. Misy ny olona sasany mandefa an'ilay maloto direct any anatin'ilay caniveau nefa n'ilay mpiasantsika tsy maintsy mitsofoka ao anatin'ilay izy hoentina hanadioan'ilay caniveau zany satria raha vao tsy mandeha ny rano dia tsisy dikany no hanaovantsika n'ilay lalana fa mila mikorina tsara ilay rano ao anatin'ilay caniveau tsy mamonjy an'ilay arabe satria lasa manimba an'ilay lalana n'ilay rano raha makaty amin'ny arabe. Mbola itony hetsika fanamboaran-dalana eto Antananarivo raha ny fanazavana ka ireo faritra ahitana fitohanana no ny faratsiany lalana no atao lara-pahamehana amin'izany. Tanjona ny amahany olana ny fifamoivoizana vokatry ny lavadavaka ary ny fitsinjovana mialohana fiakaran'ny rano amin'ny fotoam-pahavaratra. Ponina automasina misa 2,4 no nahazo fanondrony ny tosika fameno tamin'ity androany ity. Ireo tena marefo no nahazo izany araka ny fandaminana ny FID sy ny komite loharano isa-pokotany fanadina. Ireo olona voamary ny fanadidina ny FID niaraka tamin'ireo komite loharano isa-pokotany fa tena marefo tokoa. Miisa 2,4 avy amin'ireo fokotany miisa 20 ao anatin'ny distrikany Tomasina voalohany sy Tomasina faharoa no nisitraka fanondroany indray ny tosika fameno mitetina iray itsariary isam-batandolona tao an-tampitanan'ny Tomasina tamin'ity androany ity. Ireo izay nahazo tamin'ny andiany voalohany ihany no isitraka ny andiany faharoa ity raha ny fanazavany ny tompon'andraikitra avy eo anivony FID. Ny nahazo lista ny tosika fameno voalohany ihany no mandray ny lista tosika fameno faharoa. Ny atao hoe lista ny tosika fameno faharoa dia nisy ireo olona nahazo nisitraka an'izany tamin'ny voalohany ary nisy ny nanany fitarainana zany dia ireo no fanampiny fa ireo nahazo tosika fameno voalohany ireo dia araka ny efa voalazan'ny filoham-pirenena zany dia 2,4 ihany no mahazo eto Tomasina. Ny fitarainana koa dia tsara marihana ihany fa teo amin'ny 3,000 sy 2 alina teo no manao fitarainana nefa ny 5,000 ihany no afaka nomena ary io fahatenana ny 5,000 io dia ohatran'ilay fahatenana n'le tamin'ilay nanao lista voalohany ihany nisy tamin'ilay ankety natao taminy ihany dia iny no nanaovana ny fandarana ny notany dia izay 5,000 voalohany sahirana tao anatin'izay no raisina ka tsara marihana zany fa na tiatsika na tsy tiatsika tsy maintsy misy foana ny tsy mahazo na ny taoko hoe nanao fitarainana zany.
programa mpanjakana hiatrehana ny krizy ara-pahasalamana covid-19 ity nitosika famieno raha ny nambarany gouvernoura ny faritra Atsinanana ka ireo izay tena marefo no misetraka izany ho fanohanana arotsalendro miataona izao. Ho avy tsy ho ela ihany koa ny vaditsinjo ho an'ireo ankonina tena marefo ka tsy nahazo nitosika famieno. Dia ambara amintsika eto zany fa anareo izay nahazo anjara amin'ny tosika fameno zay raha ohatra zany amboarina ny compte tsotsotra efa nahazo 100 000 ariary nareo tamin'ny voalohany dia 100 000 ariary ndraiky nareo amin'izao andiany faharoa zao dia ambara eto mba tsy misy agnelitsao agny agnivon'ny fokon-tany agny mba tsy misy ndraika izaka fa hoe nagnavakavaka ny se fokon-tany dia antsika zay efa mahazo ty tosika fameno tia dia tsy mahazo koza amin'le vatitsinjo zay anomboka ny fizarana atoato. Amin'izao fotoana izao efa mandrafitra ny lisitra ireo ankonana marefo hisitraka ny vatitsinjo ny CRCO Atsinanana izay miara-miasa amin'ny lehiben'ny fokotany sy ny komity loharano. Lafa vaovao hafa kosa indray dia mandry tsy lavoloha ny mponina ao amin'ny komina Soavana distrikana Tsimdrano vokany tsy fandriam-pahalemana amin'ny azo fotoana izao. Entelo nisy nanafika ny tanàna tao anatin'ny 2 andro. Io na saina. Tamin'ny 12 sasany alina nisy olona nikorotana tato mbaravaranay dia tonga dia nitsangana dia naketo mbaravarakely teto dia nisokafako ty dia nahita olona ny telo ny tena tazana fa 5 izy kay niditra tato trano dia tsy hita ny tarehany fa tazana fotsiny izy misikotra amin'le baramina dia tsy niatso vonjeo zay niatso vonjeo foana nandritra zay rehefa avy eo zay dia nivoaka nidaboka teny am-pandriana daholo satria voavoany ny trano dia rehefa avy eo ilay zavikeliko anankiroa ny vonoiny velesany an'le baramina ny anankiray moa ny ray ny velesany hazo be dia nidaboka zahay dia afaka ngamba izy fefakadiny ihany tato aminay dia lasa nandeha nakatsy amin'ny tompotranonay eo ambadika. Nivoaka izy rehefa tsy nahita ninina nalaina tato fa vola ny tadiavina. Rehefa tsy nahita vola tao amin'ilay tokantrano voalohany nifindra tao ambadika indray ireo olon-dratsy. Avy tany zareo dia nakato indray avy eo dia voany tamin'ny baramina le trano dia avy eo dia aussi tadanay avy eo izy le telefona ao ambany ao dia navoakany daholo le telefona navoakany zandrinay daholo le telefona dia lasa ny telefona ny volany ordi dia avy eo dia nivoaka aloha zareo dia tany dia 5 minutes teo angamba dia avy eo miverina indray dia hoe aiza ny vola hozy izy fa tsy afa-po amin'ity zay ohatr'izay dia nitaritaroany teo lamosiny dadanay naratra be dia nenay konkoatra ny vononony teo dia za moa zany kapohany tamin'ny hasa tamin'iny tsy haiko mangana be ny feako dia avy eo lasa zareo. Tahaka izay no zavanitranga tao amina tokantrano roa ny alatsinainy ifotalata teo tao amin'ny komina Soavana distrikana Tsimdrano. Tsy afaka niantso mpitandro ny filaminana ireo voatafika noho ny tahotra fa avy hatrany dia niary ny ainy sy ny vady aman-janany. Lasa tamin'izany ny vola sy ny fitaovan-tsarobidy tao an-tokantrano ary voakasy tanana ireo voatafika. Ny iray tamin'ireo jolano nitondra basy raha ny fanazavana ary zava-maranitra sy fitaovam-piadiana hafa ny an'ireo namany. Raha ny fitantaran'ireo nanatra maso hatrany tsy nitondra fiara ireo jolafa nandeha tongotra ny azo ananosy zato niaraka tamin'ireo entana azony. Ankoatra ity tranga ity nisy ihany koa ny fanafiana hafa omaly tao amin'ny fokotany Antoby komina Soavana hatrany. Ny tsy fisian'ny jiro manazava ny tanàna no isan'ny antony ny tsy fandriam-pahalemana hoy ny ben'ny tanàna. Ny zava-misy dia noho ny antony tsy fisiany ireo atao hoe électrification publique no mahatonga zany fanafiana izany satria izao maizina tanteraka ny tanàna. Ankoatran'ny hoe tsy fisiana jiro mirehitra ny efa misy indray ara maty ary marina fa efa 1.5 volana no nasimba ny transformateur zay hitantsika eto. Efa nanaovana ny interpellation ny tale général ny Jirama, ny tale technique ny Jirama ny hoe mba jerevo fa izany no mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana ny tentorana noho ny tsy firehetany ireny jiro ireny. Maizina ampotitra amin'ny mazava ny commune ambanivohitra Soavana satria ny antony 10 km mialana Antananarivo renivohitra nefa dia maizina tanteraka ny ainana ity. Miantso ny fandraisana andraikitry ny orinasa Jirama araka izany izy ireo amin'ny fanazavana ny tanàna iadina amin'ny trangana tsy fandriam-pahalemana tahaka izao. Eo am-piandrasana izany amafisana ny fisafonan'ny tanàna ary mitoy ny fikarohana ireo jolahy hoy ny mpitandro ny filaminana. Tambazotra iray nisy polisy sy zandary no tratehaky ny compagnie urbaine d'intervention
avy eo anivon'ny polisy-pirenena omaly noho ny fandropana vola izay mitetina 4 tapitrisa ariary tao Anosipatrana mitony fanadidina amin'ity raharaha ity ankehitriny nasay. Lehilahy iray isan'ny nandray anjara tamin'ny fanafiana amin'ny Tampedina teny Anosipatrana no voatifitry ny polisy-pirenena avy eo anivon'ny CUI na ny compagnie urbaine d'intervention. Raha ny zava-nisy, omaly tokony ho tamin'ny 10 ora maraina, nisy rô lahy nanao fanamiana polisy nanakana fiara iray teo Anosipatrana tahaka ireo fanaon'ny PR ary nisava ny antota taratasy sy nijery ny fiara. Tamin'izany indrindra no nisy toman'ireto olona nanao fanamiana polisy ireto ny kitapo iray teo akaikin'ny mpamily ary nitondran'izy ireo nitsoaka ny vola mitetina 4 tapitrisa ariary tao anatiny. Motoskotera no nentin'ireo olon-dratsy tamin'izany ary nizotra tamin'ny lalana Anosy Zato ankadimbahoaka. Nanaradia avy hatrany ny polisy niasa teo Anosy Zato ka nianjera no ny fandehanana mafy ny moto iray nentin'ireo olon-dratsy teo amin'ny fasan'ny karana. Nitsoaka avy hatrany ny iray raha nikasany itifitra kosa ilay namany nitserara tamin'ny tany. Voatifitry ny polisy teo amin'ny sandry ny ity farany ary tsy tana ny ainy teo ampitondrana azy tany amin'ny hôpitaly raha tafaporitsaka kosa ilay namany. Nandritra ny fisavana ilay moto no nahitana telo an'ny gendarmerie-pirenena sy carte professionnelle mahazandary ilay voatifitra. Nandritra ny fanadihadiana no nasamborana lehilahy roa hafa isan'ny tompon'antoka tamin'ity raharaha ity. Tratra nandritra ny fisamborana ny basipleta iray nisy bala sy vola tao anatin'ny kitapo ary fiara 309 iray ihany koa. Ny iray tamin'izy ireo no fantatra fa polisy efa naty tamin'ny asany no ny fandraisana anjara tamin'ny fanafiana tombotsoloka iray teny Anosy. Raha ny zava-misy mpitandro ny filaminana natao iady amin'ny tsy fandriampahalemana indray izao no manatanteraka asa ratsy. Andrasana ny toy ny fanadihadiana ahafantarana ny mpiray tendro amin'ity tambazotra ity. Maresaka iraisam-pirenena miamitombony isan'ny olona namon'ny ainy noho ny fipoahana tany Liban ny talata lasa teo hatreto 730 no maty maherin'ny 5,000 no naratra ary mbola mitony fikarohana fanadina. Ny filoha frantsay Emmanuel Macron ny filoha tonga voalohany tany Beyrouth roa andro taorian'ny fipoahana tany an-toerana. Naneho ny fahavononan'ny Frantsa ny fanampiana ilaina hiatrehana ny fahavoazana io ity farany. Fiaramanidina telo avy any Frantsa ohatra no efa nigadona tany Liban omaly nitondra fitaovana sy fanafody samihafa ary mbola nisy hafa raha nambarany. Nitsidika ny toerana voakasika ny tena nandritra izany. Maro amin'ireo Libanais ankilany amin'izao fotoana izao no mangataka ny fialan'ny mpitondra tao aorian'ny tranga iny. Laza kosa ny mpitondra fa ao anatin'ny 4 andro no ahafantarana ny tompon'andraikitra tompon'antoka na tonga ny loza. Amin'izao fotoana izao mitohy ny fikarohana ny arambona ny an-toerana ary miakatra ny isa vao marina fa namoy ny ainy. Hatramin'ny androany maherin'ny 730 no fantatra fa maty ary maherin'ny 10 no naratra vokatry ny fipoahana. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity androany ity ankasiana ianao nanaraka izany soafa tsara ato. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus fort. La vache qui rit nanolotra anao teo ny vaovao. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. La 4G Patelma vous a présenté ny vaovao.